Ialady vao mangirany ratsy dia nakany amin'ny fasana izy ireo mitondra zava-manitra efa voahomana. Hita amin'ny fefa voakitia niala amin'ny vavafasana ny vato dia niditra izy ireo nefa tsy nahita ny fatin'i Jesosy tompo. Nahoana no atao amin'ny maty no tadiavanareo mivelona? Tsy eto izy fa efa nitsangana. Tsarovy izay nilazaina anareo, fony izy mbola tany Galilia. Ny zanak'olona dia tsy maintsy atolotra ny mpanoto ka ombona amin'ny azo fijaliana, nefa hitsangana amin'ny andro fahatelo.